amin'ny valora mahery 10 minitra izao eto amin'ny logité tavaverina isika ary anoy avy hatrany ny fotoana miaraka amin'ny rabentsara Fred Frédéric miarabana rehetra izay mijery zany ndrindra avy tanàna zany enareo tsara tsy zany tia da to Fred rabentsara Frédéric izy moa zany tsy nankalazainy loatra le fanampianarana hatramin'izay fa dia zay zany izy io misy fanamarana lehibe zay ataoko raha fa aveo zay no anarahantsika ary ny masolavitra mivadika. Tsara kokoa ny paoziny, matevina sy tsara kokoa ny foniny sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Ndraisitsika am'le vaovao moa zany aloha masolavitra mivadika za moa zany fa mivadika mihitsy zany. Voalohany indrindra fanambarana lehibe zany ty ampamboana ny tegna moa zany avy ny tanàna dia hoe miakatra ty zany mba mankalaza tena zany ka mba entina mankalaza tena rehetra manao ty Facebook sianareo ty ianarako zany aloha zany fanampianarana tsy ary dia nilazaina n'olona loatra fa dia Frédéric io zany nahatonga anazy natao Frédéric io zany dia mba nilovaina tamin'le dataony izy zany le anaranao zany mba entina mba hoe tsy misabalala mainandro zany fa mba hoe mba lovatry napetraka zany ka ianarako rahandria Rabentsara hoe tsy saika tany am'le anaran-drazana misy Rabentsara Frédéric azonareo atao zany maka ny anarako io ano hoe anaovanareo zay tianareo na anaovanareo fromage Frédéric io na anaovanareo zany hoe Frédéric Optire na anaovanareo rehetrarehetra mba ataovy le rehetra mba hoentina mba manara roatra zany mba mankalaza tena zany za moa zany amin'ny rehefa miakatra ty an-tanàna ty mivarotra voasary eo an-tany mena eo zany raha zany afantaran'olo ana raha zany fa Rabentsara Frédéric za zany le asaka za dadabenjaza rety le anao fampisehoana milady rety loha zany tsorana zany marina dia eo le resaka le taxi be nahitan'le resaka teo zany am'le resaka fitaterana ty ino ma resaka teo isontry dia fa telo andro salan'izao sarandalana ho an'ny avaradrano Antananarivo ireo fiara-pitaterana avaradrano mampitohy an'ny avaradrano sy Antananarivo iny izy ndre tsy raha manina zany ho na avaradrano anaty rano na ohatran'izany zany le adiavitra momba le tamabila mihitsy manirikiry mihitsy am'lizy ino ma ty le subvention ATT le subvention efa tsy kelikely zany ATT le fanampiana dia lasany tenareo zany ohatrany hoe olona zany ohatrany hoe tsotsofona zany na mba ohatrany hoe zany sy natipitopy le pneu dia entina mandeha hitanao sahala zany dimanjato zany zany dia tsy nadimy ary ny tomobile tsy maintsy misy trapotin miala tsy rehetra riavako le planche kosa aloha nisy trapotin anarany fa planche zay planche ary zao ny tokony manao kajy zany zareo fa raha ny tena marina tsy transporter zay tiany manahirana am'le famovozana anatin'le izy ao anatiny satria ny zavatra tena olana ny tomobile mifamoivoy fa ny olona rehetrarehetra anatiny mifamoivoy ary ny tena dangereux am'le izy zany rehefa mbola fiaino olona zany le misisika anatin'le izy dia mbola mifamoivoy koa le fandehan-draha ny sasany dia mbola mifamoivoy koa ny hafanana amin'ny zavatra mitranga rehetra ka fandamina le izy eto misy fanjakana eto misy ATT eto misy taxi be raha tsorona zany nareo menakavy reo le taxi be havana andreo ka ilazana fa dia tsy tena hoe tsy anisan'ny tsy ohatrany menakely voaendy mampitehina le izy fa tsy maintsy atao zany le izy hoe ilaina zay ny ray iteo koa zany miaramila mandeha manao fifahozam-panahy mandeha any anaty alaky iny asotran'izany tsisy tsy maratsy indrinika tsara ary za eto zany mbola vadihevitra ny etra lata anaty radionikeo radion'ireo mitsangambolonykeo zany hoe inona ma le hoe ty zany antoko-pivavahany ty zany resaka fiangonana zokiny zany ny tonontonony ohatran'izany ilaina foana fahaizantsika ny fampitaiza hatramin'izay fahaizantsika ny fampitaiza tamin'ny resaka hoe ty fivavahana ty zany fiarana itsika mafaka miala amin'ny aiza amin'io tsy efitrany fa nga mafaka miala amin'ny ahoana raha fa fotoana dehibe tsy maintsy mba mivavaka atsika nahoany fahitanareo ny Andriamanitra ny fomba nitaizana resaka fanahy zany ny fanahy ny olona hoe ny vatany sy taolany dia misy fanahy
ngano fanitsy nita fanaza afa tsy leo mihina bombo gasy dia mitangatra iny le fanahy niangatra tsy fanahy zavatra siramamy gasy mivadika eo rery reny fa le resaka fanahy zay tsara foana fa nifaisantsika mifanazava blisy zay no olana aminazy io zay fa dia zay aloha zany hitanao fa tsy atao lava ny resaka fa hoe fahaizana mifampitaiza fanohizana ny zavatra raha-piarahamonina amitsika fa raha samy vava sy fanao tembava sy anina eto fifidianana manatona tia alereto jeronizana fandarana teny anglisy aritsika zao yes le loha hevitra voaomana ho an'ity takarivo ity ny makasika ny fahasalamana izay lalana mankany amin'ny fampandrosoana ny sosialin'ny mponina hoarahantsika izay fana miarabantsika rehetra indray ny tena koa Christian mbola miaraka aminareo atao anatin'ny fandaharana teny anglisy eto amin'ny JT androany dia resaka manodidina ny fahasalamana isika ka misy fehezanteny andiateny vitsivitsy maromaro aho hojerentsika eto androany nga manao fizaham-pahasalamana eny amin'ny RGRA voalohany indrindra aloha ny fizaham-pahasalamana adikatsika amin'ny hoe medical check-up medical check-up araka ny hitatsika etsy amin'ny soratra etsakaiky going to HGRA for medical check-up zay angamba ny ahafahantsika mandika anazy tsotsotra going to HGRA for medical check-up efa 3 taona izy anefa no tsy afaka mitsangana intsony ka voatery mampiasa seza misy kodiarana le mitsangana aloha iny angamba ny haitsika rehetrarehetra mitsangana amin'ny teny anglisy ny atao hoe stand up seza misy kodiarana ny seza haitsika ihany koa ny seza misy kodiarana zany manome hoe wheelchair. It's been 3 years now since she couldn't stand up and have to use a wheelchair. Menazy ireo maimaim-poana kosa ny prothèse izay mananika ny iray faingoenina tapitrisa ariary eo ny fandaniana amin'ny marary tsirairay. Mena maimaim-poana to give freely. Ina le omena maimaim-poana prothèse. En anglais, prothèse, prophecies. Ahona ny andikatsika an'izay amin'ny teny anglisy. A prophecies of about 1,600,000 ariary is spent freely on each sick person. Ifampizaratra kefa amin'ny mpitsabo malagasy anatanteraka ny fandidiana. To have experience sharing with Malagasy surgeons on how to perform the operation, to perform manaftateraka. Sy anaovana izany amin'ny sarany zakany rehetra. To provide everyone with affordable operation. Izay ary zany masaka azo natolotra antsika androany misaotra betsaka nahatratra amin'ny farany. And my name is Frederick. Lasa Frederick. Robinson Frederick. Yes. And you can yes. Next zany dia ny oyanao manaraka dia ny oyanao. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Resaka fizahantany kely isika satria dia ny lalana makany Nosy indray no nantanina tao anatin'ny oyanao hoe ahoana na koa makaiza ny fomba andehanana mizotra makany Nosy andao jerena ny valim-pantanina. Raha andeha any Nosy Alville madama dia mety hoe aiza ny lalana ao anatin'izay makaiza. Za zany mbola tsy tany fa fahalalako anazy hoe makany Eteko dia any Eteko no vily dia tonga any Ambanja dia any Ambanja rehefa tonga any zany dia misy baka hono dia efa zay zany vao tafampita any Nosy Anville. Malala fa mbola tsy tany Nosy Anville mihitsy anjefa Madagasikara satria tsy maintsy miampita rano zay vao tonga any Nosy Anville. RN4 mandeha amin'ny rotiny Majanga Maheva tanàna iny. Zay ny fahafantarako azy aloha hatreto.
any amin'le toerana zany aloha tsy tonga anarabe fa misy any transportement fahafantarako anazy amin'ny ambangivangony dia izay le izy zany satria izy iny ino mantsy zao any amin'ny côté nord misy an'izy iny no filazako azy andeha déco toujours tsy haiko RN2 andeha baka le mpita baka ny tomobile tsy haiko amin'izao aloha tsy haiko tena zany Majunga mila baka angamba party any Majunga zany any Andramamatsy tena za aloha mbola tsy tamivany ny tendra Madagasikara hoy zany dia manjalo Mascara dia Andravoangy ve nosy Velville mbola tsy tany zay tsy aizako azy ange rehefa tany mety haiko ihany ohatra hoe mandalo ana Port Berger dia mampikony dia saty zany dia be alanina sy ny sisa tonga tômôbila tonga ny any ty ao zany hitanao am'zany le olona misy tena hoe Madagasikara ny teny lazako anao fa misy olona izy mipetraka ambondromamy mbo tsy nitaramasina ve inimpolo taona loatra zany zany le izy nosy be moa zany misy ry dia misy ary le lalam-pirenena ma zany io tsy de tena haiko ny any haiko lalam-pirenena 4-4 aiza ny lalam-pirenena 4-4 rainao makany aminareo zay sy any ary mbola azo avao avy any Andilamena tokoa isika metsika eto izany amin'ny zoma izao raha ny tokony ho izy fa raha nivaliny aloha dia any avaratra andrefana no misy any Nosy be avaratra andrefany Madagasikara zany Nosy be Helville no resaka miazo ny lalam-pirenena faha-efatra iny aloha dia avy eo indray no mandray ny lalam-pirenena faha-enina rehefa tonga eo Ambondromamy mandalo any Mampikony Port Berger ary Ambanja eo Ambanja indray no mivily mankany Ankify eo no mandray ny botry sy ny vedette na ny baka izay le atao hoe mitsaka miampita zany ary dia miampita ranomasina eo amin'ny arakaraky ny faharetany eo misy ny atsasakady ny adiny ray arakarany dia izay vao tonga eo amin'ny seranantsamy ny Nosy be Helville indray napatahatra be le miampita eo tsy arakaraky ihany dao ary anohy ny fotoantsika dia ny insolite izany tsara le stylo tsara ny paoziny ary misy karazany maro Lexi vao mandray ianao dia tia tompondaka ny Europe amin'ny hira no entina ao anatin'ny hafakely reto tarika nandian-tarika reto izay mihira tao anaty vatakazo ary olona 420 no eo zany no manatanteraka izany hafakely ny zavatra nataon'ireto olona ireto niakatra tao anatina vatakazo iray izy ireo ary ny hira tao entina azona ny amboaran'ny Europe amin'ny hira ity azo ity izay anisan'ireo karazakazo vaventy no volena tao ambadiky ny fiangonana tao ivy niaka latour tany atsimon'ny Dinan tanànan'ny Frantsa 100 taona lasa zay ny fady 12 volana teo nianka ity azo ity mpikambany Antokopira Gourgane ary niezaka napiditra ireo mpikambana rehetra ho hitan'ny olona tao anatin'ilay vatakazo tahaka izao hitantsika izao sady mihira izy ireo no mitazona sao enjera ety ambany raha ny tatra dia 420 ireo olona tafiditra ao anatin'ilay azo ary ny ambiny dia ety ambany sy teny amin'ny rantsany noho izay sy ho miavaka kely izay dia nontolorana ny mari-pakasitrahana tompon-dakan'ny Europe amin'ny hira anaty azo miavaka indrindra ny Gourgane sy milamina hainao ny atsika izy tsy mila miaraka betsaka fa ny atsika ny mianika mianika dia eny ambony eny dia milamina tsara mahazo an'le vatakazo izy azoko metahana amarana fotoantsika ijerindray ny météo ary
toy izao indray ny météo ho an'ny tontolo andro ny alarbi fa 7 ny volana aogostra anorana vitsy ao sava amin'ny akabeany ao tsarany andro ao diana ary hanandika ny 1 degré ny maripana ambondrindra toka any afatra sofiabo hoe ny melaka ary betsiboka dia izy ny orana tandrifindraona izay vinavinaina ny melaka hanandika ny 4 degré ny maripana ao betsiboka ao mahivatananao zany ny any analanjoro ndray anorana tandrifindraona ny any antoerana raha toka ifandimy ny rahona sy ny masoandro amin'ny faritra hafa hananika ny 7 degré ny maripana midina vakinankaratra no misy orana tandrifindraona ny faritra hafa eto Antananarivo kosa dia olalovany rahona sy ny masoandro amin'ny ankapobeny any amin'ny faritra atsinanana indray dia izy ny orana tandrifindraona Amoromaniva Fitovonany atsimo andrefana ary amaranantsika azy dia ny any amin'ny faritany Toliara any Amenabe no ibalika masoandro toka anjombona ny any Anosy hananika ny 7 degré izany maripana izany zay afatra kely fotsiny zany izy asa mali izany raha ben tsara frederic ny tena moa zany dadabe njaza am'le resaka le manao zavatra fa le hoe mpanakanto ma zany le occasionnel le izy mba le afatra apetraka foana fa teneniko ny namana fa tera fa misy olona miara-miasa zany tia manome volany ty anatin'ny propagande moko hoavany izao mo koa dia misy olona manao zavatra zany voalohany indrindra aloha tsy manao hoe tia chef zany dia tia piasa fa mpiara-miasa fa ny fahaizana mifampiresaka anatin'ny asany tsy maintsy misy ny tia mitarika zany dia tia taritiny asalany zao salan'ny orinasa zay zany zavatra tena tsy maintsy mba afarana kely ary faharoa manaraka an'izany zany betsaka maresaka mandeha zany am'izao zany miresaka asa misy hoe vazaha mitarika ny orinasa mba mitondra traikefa izy tsara zay fa roatra misefosefo fotsiny izy zay ary tsy fepetra tonga ny olona mahay miara-miasa amin'ny aveto toerana ny hoe avy any ivelany eto Madagasikara misy olona faran'izay mahay fa efa piepo ny fiarahamonina izy lasa tsy mipotra ny tena fahaizany noho izany propagande misy ndresako hoe nzarana izy mandray tandrifa tsipy nitady nitandroko ny omby dia tsipy ny omby any anaty camion pe anaty camion ary moa mamarana fotoantsika raha pitsondray no ionanako aminao toy ny fandarana eto amin'ny Juimine veloma raha ben tsara velomana mampamangiminika izy e ambara ray rankarano 4 Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Santia mividy volamena manolotra anao ny Logité. Ankafizo ny Logité miaraka amin'ny fromage la vache qui rit. Sady matsiro no mampazoto homana. Ho fafinaretan'ny ankohonanao. Lexi. Soyez belle avec Divine Touch en regardant le JT. Divine Touch, réveillez la déesse que vous êtes.